Tsy zoviana amin'ny maha fa misy mpanakanto malaza ary fantatsika raha vao miteny aho hoe Black Nadia. Izy no vahiny mivantana eto amin'ny Radio Maritany. Angamba efa elaela ihany angamba ny nandrenesantsika i Black Nadia eto Madagasikara, mitety faritra ary indrindra indrindra ny ao an-drenivohitry ny Gasikara dia anisan'ny mpanakanto malaza indrindra raha eto amin'ity nosintsika ity. Voalohan-teninay i Black Nadia dia miarahaba anao ny tenanay ato amin'ny Radio Maritany. Ya, miarahaba anareo ato ihany koa, dia miarahaba ny vahoakan'i Amboasary Tsivakivolo i Black Nadia. Black Nadia tonga teto Amboasary vao avy nanatrika ny festival ny Caméléon, manao ahoana ny fahitavan'i Black Nadia an'izay? Voalohany indrindra aloha dia tena isaorako manokana an'ireo mpikarakara izay nikolokolo sy namolavola ny fanatontosana an'iny festival iny satria dia anisan'ny zavatra anankiray manome lanja sy mba manome mba mampiova tanàna zany mba mahavita ny zava-bitan'olo ny eto Amboasary dia tontosa soamantsara moa zany izy iny isaorana ny Tompo afa-po mpikarakara afa-po ihany koa ny vahoaky dia isaorana ny vahoaka ihany koa nanotrona satria dia tena tsy mena-mitaha ny amin'ny tany hafa agny fa tena feno dia feno ny olo ary dia faly dia faly isaorana ny vahoakan'i Amboasary avao koa zay zavatra zay. Mivahiny amin'ny Radio Maritana ianao Black Nadia. Mbola eto Amboasary Atsimo ianao amin'izao fotoana izao. Mbola eto. Manana fandaharam-potoana ve Black eto Amboasary? Hanao revanche, hanao revanche kely Black Nadia satria ho anao izay tsy mahalala, Black Nadia teraky teto. Milevigna eto ty foiko. Dikan'izay zany an, tsy fanomezan-tsiny amin'izay zavatra mety nitranga tamin'ny festival satria manao zavatra tsy mora. Ka amin'ny maha teratany ahy, maha teraka anahy eto zany, Somary nalahelo aho fa tsy ampy ny fotoana zay nanomezako ny seho spectacle ho an'ny vahoakako zany. Ataoko vahoakako fa fianakaviako. Ka za mbola manana fotoana maharitraritra eto ka noho izany tsy nanaiky aho raha tsy hanao revanche. Hanao soirée zany zahay an, ny groupe Black Nadia amin'ny ino am mompera ato ty amin'ny Amin'ny salle d'oeuvre catholique Black Nadia hanao soirée ao, hanao bal hamafisiko spectacle bal. Hatao ao zany ny sabotsy zao. Hameregnagna an'iregny zavatra manky regny satria tena malahelo aho tena malahelo hoe isaky firy tao vao avy Amboasary etoa, ina hono niavy tetoa raho tsy afapo tsy afapo ny mpiray tanindrazagna amiko dikan'izay raho haverina la amin'ny sabotsy i Black Nadia sy Black Sandros grand complet hanao spectacle sady baly eto Amboasary etoa. Ary araky ny fieritreretan'i Black Nadia azy, ny spectacle ve atao amin'ny hariva sa amin'ny amin'ny après Bal le raha. Bal izy. Bal ny zavatra atao. Fa ny seho izay apetraka ao dia sahalaka amin'ny rehy magnenty spectacle hoe io ty Black Nadia fa misolo lamba le mandihy ty mpandihy, raha ohatrohatran'izay zany le izy. Satria ny bal nazahoan-dalana aloha satria tampoky loatsy dia bal. Fa ho anao izay tonga ao zany le sahalaka amin'ny rehy magnenty spectacle ao. Sady manao black Nadia zany raho no manao ty black Sandros no mbô rombo avao koa tika manao baly avao koa jusque marandray ndrely am 7 marandray tsy miala eo ty black Nadia fa ataoko zay afapo ny vahoakany Amboasary. Manao ahoana sy ahoana le fandaminana amin'ny ankapobeny Black? Ny fandaminana hatreto dia efa milamina daholo an, dia ny vidim-pidirana moa zany Za efa fa za-draharaha ary tonga dia hamafisiko hoe matanjaky zavatra tsy marina hoe mety hoe ho tomotomotra fa ndaty za hono antaniko e antaniko manao raha isaorana daholo ny ray aman-dreny rehetra rehetra fa tena tsy tsisy nanakasakana fa tena faly hoe aha isaorana anao Nadia nahatakatry an'izay satria mampalahelo le public mampalahelo ny vahoaka ka na zahay ray aman-dreny le be ho avy agny hisamba fa tsy afa-po. Ka dikan'izay zany misy ray aman-dreny ao ambadikin'io zavatra manara-penitra ary avo lenta ny zavatra homegna anareo Amboasary etoagna. Sahala amin'izay. Black Nadia tsy mora ny manao zavatra, manahoana le le olo ve afaka aiza no tokony hividianana billet mialoha? Ia, eo amle resaka billet zany tonga de ambarako eto ty mazava an, raha ny sitrapoko zao Black Nadia ry eny le ho nanteareo vao gratuit raho. Fa ny olana kely amin'ny zavatra gratuit anankiray dia tsy voafehy ny sécurité. Ka tsy maintsy nasiagny vidim-pidiragna avao. Tsy menatsiny ny tsirairay mety samy manana ny fahafahany. Fe. Ay naho manigny ahy rehy, mety ho avy avao rehy. Natao mirary dia mirary moa zany vidim-pidirana natao 1000 zany. Dia misy ihany koa ny invitation ho anao izay te hanana toerana somary tsy dia tianao ho hanana toerana sahaza ho anao. Ka mino angambany aho mety tsy haiko ny enti-manan'ny tsirairay fa ataoko mety ho sahaza satria i naho ajaja aby am-pihiragna am-pandihizigna eo aloha vola ka io fa naho amy ty maha anaka ahy le tiako te tena hoe tsy nandoavam-bola. Kinanjo i tsy nandoavam-bola tatoagny ka izaho tompon-tanàgna ka rô tsy nahazo sehatry be loatsy de farany zany nanao an'ity organisation ty malakilaky zahay. Fahitavan'i Black Nadia le chef d'oeuvre catholique tena mety aminareo ve le izy? Mety, raha ny safidin'ny maro, satria misy toerana anakiray zay nomen'ny ray aman-dreny be zay ahy ke isaorana anazy manokana moa na dia tsy ho tononiko eto ny anarana, tsisy nanary sarotra zay zavatra rehetra natao satria faly ny ray aman-dreny sy ny mpiara-monina hoe ah isaoragna azy na dia hafa mba mangetaheta azy zahay. De tokony tagny le toeragna zany natao fa noho ny ny safidin'ny maro hoe aha ataovy aty fa ety ty mahazatsy anay. Dia natao any. Jereko koa ny salle d'oeuvre ohatran'ny malalaka avao. Fa ny hanaovako azy zany an, misy partie ho clotureko ivelany ao. Mety hataoko ivelany ao tampoka eo amizay afapo le olo mahita ahy, tonga dia hoe malalaky migalabo zany. Dia tonga dia ivelany ao gn'olo sady manao, sady nao ivelany koa zany le zavatra ohatran'ny hoe sous forme spectacle no baly. Fa nao agnaty salle ao reky, mety misy gn'olo sasany mety tsy ho tafiditsy, ohatsy, za tsy manao izao hoe tsy maintsy ho feno io fe antany ko ka raho le magnambony moraly avao koa satsia tsy ty tompoy ka ro hangataky ty aty, tsy nareo ka ro hiraha fe halamiko ty momba izay, sao de tokony hatao ivelany eo zany le raha le malalaky ndre ze te handihy ze te hanao ze te hatao le alamigny soa avao ty place i table ze misy invitation. Black Nadia fantatro fa zanaky ny Amboasary. Dia ny hiran'i Black Nadia rehetra ve no hatao ambadika? Hitareo hirako 50 mahery io? Ataoko angamba tsy 50 mahery avao ty hira zany Black Nadia zany. Zaho tsy manao vava ry giahy an! Fa tena zaho anio tsy hiala eo naho tsy afapo nareo. Matetiky raho depuis naha Black Nadia ahy kia, isak'avy etoa. Tsy afa-po avao. Tsy mba ty public ro tsy afa-po fa izaho mihitsy ro tsy afa-po hoe taiza niforonan'ilay talenta? Teto. De le talenta voaforona teto, toujours tsy afa-po amle zavatra atolotsiko raho. Manomboka amy 9 io e, le jusqu'amy 7 maraindray zaho tsy hiala eo. Le samby eo tika, ze mazoto le samby eo satria tena hiavaky de hiavaky zany satria nagnomagny lamba raho boaka Antananarivo tompoko vasa firy tapitrisa hagnisiako Amboasary etoa tsy afaky nanaovako aby lambako nefa zay natao hoe seho na amin'ny anarany na amin'ny resaka fitafy sy ny retraretra ka hataoko aby io sahalaka amy hoe magnenty ahy à Coliseum agny zany nareo magnenty ahy amy sabotsy izay. Maro Black Nadia ny tanora eto, ao ny ray aman-drenintsika efa nanan-dray, efa nanan-dreny, inona no mba teny avy amin'i Black Nadia? Ya, voalohany indrindra moa zany, izaho tsy zoky fa zandry avao koa, ary izaho tsy tonga lafatra olombelo aho fa saingy fa maro avao koa ny zavatra hita amin'ny fiaraha-monina sy ny zavatra izay niainako zaho Black Nadia. Fa zaho na izaho tompo-tegna tsy mi-post tegnako fa je suis fière de moi raha ny étape ny vitako tao anatin'io mozika io. Ka ho anareo tanora ny Amboasary, ny olon-dehibe moa zany isaoragna avao ray aman-dreny, ray aman-dreny eo foana maha ray aman-dreny azy de ho lava velogna aby ry aba ry reninareo satria tany misy nda zaza mila olobe, tany de misy olobe mila zaza ka ray aman-dreny lolohavagna tampogny loha nareo isaoragna anareo nahabe. Dia ho an'ny tanoran'i Amboasary, tsotra be ny tenin'i Black Nadia, mijereva lavitsy. Mijereva lavitsy fa tsisy nateran'izeny tsy ho tafita zany. Ya. Manana tanjona anakiray dia ataovy todio hatramin'ny farany ny tanjona anao. Tamin'izaho vao nihira tompoko an, le nisy nandatsa hoe, itoy ty niafarà! Eh vaho nanao akory raho henanikeo ty niafarako. Eh, tsy afa-baraka ny ray aman-dreniko. Satria le zavatra efa tiako hatramin'ny naha zaza ahy, nataoko ny ahatodizako azy, nentiko ampahendrena, mety tsy tonga lafatra aho, podiko ndraiky mety tsy hendry, fa matoa zany Black Nadia zany mbola nametraka hatramizao ny tantara, misy zavatra efa nipetraka ka mirary soa anareo tanora a, de ho eto mahintsy avao ny fiaignana, de manana objectif a. Koa magnenty marigny fa magnentia lavitsy a. Na mba izaho avao koa ro mbola ho tahian-droaza atika atika agnaby hitahy atika ranomamy manjareo ze nandreo ho tafita aby Black Nadia zay de mirary soa de ho atika agnampela aby ma tiako ho hafatsy ho any ampela zany de hoe tsy mora mitondra tokatragno neny fa mahereza avao fa vitantika io zay angamba ny teny Black Nadia. Fanampin'izay Black satria mampifandrifiandriantsika ihany ny fotoana satria mbola misy vaovao maro samihafa eo. Ianao ve rehefa miaka-tsehatra mety hisy ve le sahala ataonao surprise misy mampandeha ajaja de mahazo loka? Ia, igny tsy afaka amy Black Nadia igny. Ohatran'ny zavatra nisy tato zany zao azon'le kely loatra le fotoana de tsy de nivalapatry firy zahay. Fa araka ny teneniko hoe hanome ny avy amiko à 100% aho a, misy ny concours zay azahoana loka. Ia, misy ny concours zay azahoana loka. Agny moa misy hirako raiky tiako zay na ino ny hirako io, maro loatra koa hirako tsy tadidiko. Sady hira ho avy regny hira ananako aby hira hoe soa. Na misy vava tsaiky amizao. Maro koa ty zay mahay igny. Ary angaviako amy ray aman-drenindreo avao zany hoe marigny ndre haligny ho andro indeso avao gia ho anareo fa hamboarigny avao ty mahakasiky ty prix d'entrée ho ajaja ao satria malahelo zaho reny ho ajaja fa reny moa tegna arako fa be. Malahelo zaho reny zany nao satria ny anisany nampalahelo de zao tara loatsy ty fiakarako nampamaragny raha. Maro ty ajaja te ho nahita i Black Nadia na Black Sandrosy fa ndesin'olo. Ialagny tsigny zany mety hoe handoa vola nareo a fa hagnome zay fahafahapo tanteraka anareo zahay. Ka misy ny loka, misy koa ny loka meilleure tenue. Maromaro ajaja mahay mipozy teto agny. Zay fara mahay miakanjo indrindra mahazo loka koa boaka amy Black Nadia na ampela na lehilahy. De ny boisson moa zany fa misy ao complet tsakitsaky sy ny ohatran'izay de manantena ny fahatongavanareo Amboasary ry gay fa hiaraky hifety tika fa tsy mandalo isan'andro raho tsy manam-potoa toy isan'andro ka hiara hifety tika mianakavy de hanome ny avy amiko à 100% aho hataoko izay ahafapo anareo. Black Nadia ze henontsika teto mivantana teto amin'ny radio Mahalentany. Mankasitraka Black Nadia. Ho antsika rehetra eto Amboasary sy ny manodidina, voaresaky ny Black teo fa amin'ny asabotsy ho avy izao, grand spectacle sady misy baly ary ho afa-po ny tanora rehetra ao amin'ny salle d'oeuvre ny katolika no hiaka-tsehatra izany Black Nadia izany malaza raha eto Madagasikara. Mankasitraka Black Nadia. Misaotra betsaka tompoko.